miteny aminao DG, ajanony io, tsy ambovinao zahay Malagasy ka laninao ny volanay, fa ty sady manambany atsika sady mampijano ny vahoaka malagasy. Raha misy olo mampahory any Madagasikara de DG Neramady a io. DG Neramady io nefany frantsay a nahita aéroport ny la France va miasa 1h du matin? Tsisy. Fa ity nga ity a, ty DG ty ampijaliny vahoaka malagasy, alefany à 1h du matin io vol io, nefa azo atao io na amy 5 maraina. Inona ny antony? Satria izy izy tonga Air France, de 1h du matin zany olona ray andrasanay rehetra eo, olona ray a andrasany eo, satria olona avy any Frantsa andrasany eo. Misy raha tsisy olona mihitsy de miantso anao andriamatoa ministre ny transport, de ekenao ve io DG io mampijaly ny vahoaka malagasy, nefa any France tsy misy à 1h du matin fa mikatona daholo ny zavatra rehetra? Za ultimate ny Air France, za zany ultimate farana ambony be mihitsy raha Air France, fantatro zany mikatona ao rehefa manomboky 1h du matin. Aty sokafiny, tsy vitany sokafiny, misy vola alohany i zany, misy vola payenao zany, vol local resako eto, satria na ny Jirama ho payena am'zany, na ny rano ho payena an'zany, na ny transport miakatra, satria andro halina andehanao taxi miakatra andro halina be iny. Zay tenenako hoe de nareo fitondrana zany mijery fotsiny, manao vakansy nareo any a Dubai, manokatra raha tsy mipoka iny a, manao vakansy nareo any a Nosy Be, manao vakansy nareo any Toliara, nefa ty DG ny Air Mad ty mampijaly ny vahoaka malagasy. De eto miteny aminao DG, ajanony io, tsy ambovinao zahay malagasy ka laninao ny volanay, satria olona ray mirehitra daoly a ny projecteur rehetra, olona ray no andrasana avy any France any ein. Tsy misy akory anao mety hiteny amiko anao mafana Madagasikara de ATR reo raha azafady afaka ataotsika 8h du matin makany Toliara, satria piste ao afaka mandray à 8h du matin, non, 8h du soir, de afaka ataotsika koa amienina maraina, afaka atao amienina maraina. Fa ampijaliny ty DG tsy mahay nininona ty ny vahoaka malagasy am'izao fotoana zao. Impiry moa izy manao déclaration rehefa miteny ohatran'izao tsika, de tsy manapa-kevitsy ny fitondrana zany valiteny zany ane diso e, diso zany valiteny zany. Ka eto ao a reto DG nareo reto mba asa vitany malagasy ihany, tsy hitako le fandrosoana la izy koa le nandroso tamin'ny androny ingay président Marc Ravalomanana. Firy nisany ATR, firy nisany Boeing ein? Nanana atsika Boeing fa anaky telo, nisan'iny Air Force One iny koa nanampy azy koa teto a, niaraka amin'ny ATR reo a nanerana Madagasikara. Misy a reny a toinina kely reny nanerana Madagasikara. Raha nijerena ny bilan financier ny zareo, positif. Tsy miteny tena fa ty sady manambany atsika sady mampijany ny vahoaka malagasy, sady amy fomba ahoana ka raha vo niteny fotsiny ao 30 any amy 30 millions de francs raha za miala ao Toliara mandeha any a Fort Dauphin zay zareo vo nijerijery any zika zao mbola tsy vita tanteraka, 30 millions de francs miala ao Nosy Be mandeha any a Diego. Nefa resaka tsy ampy atsasakady. Tsy ampy atsasa, miakatra iny, miakatra fotsiny de midina. Lasa tsika. Sotra tonga.